Ajantsika hatrany amin'ny lafim-baovao iny fa nitondra ny fahitany ny raharaham-pirenena indrindra ny mahakasika ny raharaham-pitsarana mahakasika ireo andramena tao Singapour. Ny praiministra teo aloha Andriamatoa Jean-Omer Birzik nambarany fa tsikaritra ho izy ny tsy fandraisana andraikitra taon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao manoloana ireny zava-nitranga tao anatin'ny raharaham-pitsarana ireny. Mampiseho ny tsy fisian'ny finiavan'ny fitondrana malagasy hiady marina amin'ny fanondranana antsokosoky ny andramena ny tsy nandraisan'ny anjara mavitrika tamin'ny raharaham-pitsarana tany Singapour raha nambaran'ny praiministra teo aloha Jean-Omer Birzik anatin'ny tambazotra serasera. Voalaza ny fatovomaika mampirisika ireo mpanondrana antsokosoko anohy hatrany ny fanitsakitsahan-dalàna ataony mihitsy izany fihetsiky ny fitondranam-panjakana izany. Hatry ny elany efa nanambara ity farany fa zava-dehibe ny isin'ny finiavana politika eo amin'ny ady atao amin'ny fanondranana tsy ara-dalàna. Finiavana ara-politika io rehefa vonona ny ady amin'ny varotra ny tsokosoko ny fanondranana tsy ara-dalàna dia ataoko fa afaka atao tsara zany ary azo iarahana amin'ny sehatra iraisam-pirenena amin'ny cité ohatra na koa amin'ireo olona zay varotana anazy any ivelany any ny azo atao tsara ny fanaraka amin'ireo olona ireo mba tsy andray amin'ireo varotra tsokosoko. Fandraisana andraikitra zany a no tena ilaina. Ho an'ity praiministra teo aloha ity dia volavolaina ny lalàna alefa amin'ny sehatra isanambaratongany mba ho tonga lalàna velona nefa mitanila ny fampiarana.